Fa makasika kosa ny kianja ny maki fandresena lehibe ho an'i Madagasikara ny nahavitana ny fotodrafitrasa vaovao ho ny kianja ny maki moa izany araka ny nambarany filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina tanteraka avokoa ny fanamby napetraka ho izy nandritra ny lanonana fitokanana ny kianja ny maki teny andohatapenaka tamin'ity androany ity. Handray karama avokoa ny mpilalaon'ny maki de Madagasikara manomboka amin'ny volana janoary. Atsangana eto Madagasikara ny akademia sportiva anomanana mpilalao avolenta hiatrika ireo fananana rehetra any ivelany. Horaisin'ny Madagasikara ny fidinana tompon-daka eran-tany eo amin'ny sokajy junior amin'ny taona 2020 ary nahazo ny anjarany ihany koa ireo mpilalao tsipika netibe. Raha fitinina dia ireo ny votoatiny ny lahatenin'Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina filohan'ny fahefana avy ny tetezamita nandritra ny lanonana mpitokanana ny kianja maki teny Andohatapenaka. Nahoana no vitatsika? Avy vitatsika aingana ity kianja ity. Tsotra ny valy ny rinamako malagasy, satria ny mpofonareo mpanao baolina lavalava, fa asika malagasy atao ny mampandresy ho tompon-daka rehefa tena vonona isika. Marina sa tsy marina? Satria mpofonao koa malagasy, fa rehefa te hanova, rehefa tena te handroso isika, dia afaka atao ny mandroso. Satria mpofonao fa tena manana finiavana sy tena manana fitiavana ny malagasy tompoko lahy tompoko vavy. Marina sa tsy marina? Nolazaiko teto amin'ity toerana ity tamin'ny nanomboantsika ny fananganana izao fotodrafitrasa izao, fa tsy toerana andalovana fotsiny ity toerana ity, fa anorenana, ananganana, toerana mendrika ny vahoaka malagasy maro anisa. Fandresena voalohany azy ny maki teto amin'ny kianjany ny fionana tamin'ireo ekipa voafantana tatsy amin'ny ranomasimbe indianina. Nitokana niaraka tamin'ity kianja ity ihany koa ny trano fanalam-pihazam-batana na ny salle de musculation.